Fahombiazana tanteraka no azo amin'ny fisiany tetika savatsy nankohonana ny sindao hianatra ao amin'ny distrikan'ny Betioka Atsimo tato anatin'ny telo taona nisiany tetika asa. Ny fiainanay agny aloha dia hita fa mandroso zany ny vondrona zao mampianatsy ny zanany. Tena miova zany ny vondrona noho ny fanentanana zany dia mampianatsy ny zaza. Maresaka zany ny ray aman-dreny mampianatsy ny zanany. Taloha zany ny mpianatsy malay mianatsy fa amin'ny henaniko zao zany noho ny fanentanana dia efa maresy ny ray aman-dreny mandefa ny zazany hianatsy. Tratra ny tanjo no an'ny fidy izay mpanatanteraka ity tetikasa avy amin'ny ministeran'ny mponina sy fiahiana ara-tsosialy ary fampiroboroboana ny vehivavy. Raha tombanana ny vokatra azo a dia azo lazaina hoe mihoatra ny tanjona napetraka zany a le vokatra azo. Sara ho marina ihany koa aloha fa le vasinankohonana de tetikasa ny fitondram-panjakana finiavany fitondram-panjakana no raisiny a hoentiny anapiana anoanana ireo sokazon'olona izay voasafidy fa marefo eo amin'ny fiarahamonina mba hahafahany manasara ny fiainany fianakaviany amin'ny lafiny rehetra, amin'ny lafiny fampianarana ny ankizy zany a, amin'ny lafiny sakafo ny ankizy ary eo amin'ny lafiny fanentanana sy fandroa-kevitra le ray aman-dreny le ankohonana koa amin'le fitondrana ny ankizy makany amin'ny toeram-pisaboana raha misy fahasahiranana raha mpahasalamana. Tsy midranona amin'ny fanohanana ara-bolehany ity tetikasa fa tsy nankohonana sy ndao hianatra fa misandrahaka amin'ireo sehatra maro samihafa. Midika fa tonga tafapaka tanteraka amin'ireo mpahazo tombontsoa ireo a ny tian'ny fitondram-panjakana hatao ny politika ankapobeny fanjakana eo amin'ny fanatanterahana ny asany dia tsy inona zay fa ny fanampiana an'ireo izay verina fa marefo eo amin'ny lafin'ny fiainana ka ampiana. Ka raha najery azy zahay nanjoany nahita nahatsapa fa ny fidy izay ataoko hoe tetikasa nanankinana n'izay anjaikitra sy adidy zay nahavita tanteraka ny anjara izay tokony mananjify azy. Tena afa-po tanteraka zahay avy ato amin'ny circonscription satria ny voky ihany no maharaka ny namany. Manampy betsaka ny ray aman-dreny ny vatsinankohonana amin'ny hoentimanana amin'ny fampianarana ny zaza any an-tsekoly. Eto zahay dia misaotra ny fitondram-panjakana mahefa satria ao anatin'ny circonscription sivy ato agnatin'ny faritra Tsimandrefana dia ny circonscription ny Betioka Atsimo ihany no misitraka nio tombontsoa avy amin'ny vatsinankohonana io. Ho tanterahina tamin'ny kominan'ny be zany sabotsy lasa teo ny fihaonam-be eo ny mpahazo tombontsoa amin'ny tetikasa vatsinankohonana sy andao hianatra. Fotoana natao hijerena ireo ezaka vita nandritra ny telo taona nisian'ny tetikasa. Mbola hitohy ao anatin'ny roa taona sy tapany indray ny tetikasa vatsinankohonana sy andao hianatra ho an'ny distrikan'ny Betioky. Mamaivay miresaka tsy fandriam-pahalemana ny fokontany Antsahamasina firaisana vatosolo. Vao omaly alina nisy andian-jolaina makitrano tany an-toerana. Lasibatra amin'izany ny akohomamborona sy ny alapotry madinika enivon'ny fiarahamonina hoy ny sefy pokontany. Misisisy agnelagnelany tahaka ny haliny eo zao vao nanisy tagnatin'ny firaisany vatosolo ty amin'ny fokontany anasana ireo simri. Dia nisy akoho zany nangalary lahy to misy akoho fo zany vakinja zany tragno dia noetina dia zay moa hatramin'izao tsy ahita nanakaiza nakaiza ho niakatra agnatety agny zany ka tahataka izay zany angamba no mety azoko mba lazalazaina raha mikasika ty firaisan'ny vatosolo ty agnatin'ny arrondissement vatosolo zany hoe agnay ato zany dia mandridrira agnazy amin'ny fiandriam-pahalemana amin'ny resaka asan-dahazo zany ka dia magnatena agnay fiaraha-miasa amin'ireo manam-pahefana indrindra fa ny polisina national ny fipo. Hijerena io olona tsy fandriam-pahalemana io nisy ny fampiresahana teo amin'ny mponina sy ny mpitandry ny filaminana. Maro ireo fokontany no tsy dianay toy izao amin'ny famorinay a an'ireo vahoaka efa folo ny fokontany izay fokontany
amin'ny sisiny atsimo andrefan'ny Fianarantsoa. Ka eto amin'ity toerana ity no nataonay farany. No ny fanakaikaizan'ny polisy pirenena amin'ny vahoaka ary ny fiaraha-miasa amin'ireo fokontany ireo amin'ny ady amin'ny fandriampahalemana. Maro ny drafitra sy ny tetika natao tamin'izany, indrindra indrindra ny fampiavanana ireo vahoaka ireo mba tsy hisy ny ady eo amin'ny samy mpiaramonina. Fokontany manodidina ny folo no efa notetezin'ny FIPA eto Fianarantsoa amin'ny fanatonana ny vahoaka amin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny fametrahana ny fandriampahalemana maharitra. Nampikakaiky ny mponina teto Fianarantsoa nandritry ny iray volana izay ny fanafena andian-jiolahy mitapetiana saika efa isan'andro. Ireo tranombarotra no misy lasibatra amin'izany. Raha ny fantatra dia jiolahy mandositra avy any amintsika ny isandra tratra ny fampandriana fahalemana any an-toerana izy ireo. Antony natonga ny unité d'intervention avy any Antananarivo hifanampy ampitandry ny filaminana eto an-toerana amin'ny fitandrona ny filaminana eto amin'ny faritra. Ampahafantaranay ataonay avy ny polisy pirenena fa misy moa ny ezaka efa nataonay eto an-toerana, misy ny fepetra zay efa nyraisina ary misy ny fifanampiana avy amin'ny namana eto an-toerana tahaka ny FIPA zao dia manamafy anay aty amin'ny central sy any amin'ny arrondissement. Nefa na izany na sy izany a dia tonga eto an-tampon-tanànan'ny Fianarantsoa koa moa ireo unité d'intervention avy any Antananarivo izay hanampy ny eto an-toerana. Tsy hoe tsy mahavita ny eto an-toerana fa ity fifanampiana ny fitandrona ny filaminana ary dia mirassure miteny amintsika vahoaka izahay polisy pirenena fa efa manao ny ezaka tokoa mba hamongorana ny asan-jiolahy. Ankoatra izay dia nisy lehilahy misa telo sarin'ny polisy avy eto amin'ny komisera mpasambasaha anisan'ireo mpanao vakitrano aty an-toerana raha ny ahiahin'ireo mponina. Avy any amintsika ny sandra ny fiaviany ity farany ary tsy nahitana taratasy momba azy teny aminy. Voasambotry n'ireo polisy a izay manao fisafoana ny tovolahy telo, izay ny anankiray moa antsoina hoe Hova, ny anankiray antsoina hoe Joma ary ny anankiray antsoina hoe Eme. Eo amin'ny sivy amby folo taona ka hatramin'ny enina amby roapolo taona izy telo lahy ireo. Rehefa natao moa ny fisavana ry zareo dia tsisy karapanondro dia tsy maintsy noentina aty amin'ny commissariat moa izany ho adiadiana atao ny examen de situation. Rehefa natao ny fampitorana dia nilaza moa ry zareo ireo fa avy any Ambalamidera deux. Iarahantsika mahafantatra zany antsoina hoe Ambalamidera deux zany fa anisan'ny toerana malaza dia malaza amin'ny asan-dahalo ary raha jerena moa ny toe-batan'ireto tovolahy reto dia mitovitovy amin'ny endriky n'ireo a jiolahy izay manafika eto an-tampon-tanàna na ny salan-taona ananan'ry zareo. Natolotra ny fitsarana ireto telahy ireto tao ry ny fanatadiana nataon'ny polisy azy. Manentana ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka trano ny mpitandry ny filaminana raha mahatsikahatra tranga mampiahia eny anivon'ny fokontany. Puce elektronika iray ihany no nitanjony ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona ho apetaka amin'ny omby amin'izao fanomboana izao ka roa arivo ny anjarany faritry Menabe amin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Nanomboka ny herinandro teo ny fametahana izany teto Morondava ka teto Analaiva no nanomboana azy. Kominina folo izay roa isaky ny distrika ato amin'ny faritry Menabe no isitraka izany izay toerana mbola fantatra fa misy atrangana alatr'omby raha ny fanazavana. Menabe moa dia azo lazaina fa toerana iarana izay tsy fandriampahalemana izay raha milafin'ny ombony jerena. Dia manoloana izany a dia anatin'ny programan'ny fanjakana izay tanterahan'ny ministera amin'ny fambolena sy fiompiana ary ny jona ny anaovana ny puce elektronika omby aty amin'ny faritra Menabe. Manana tanjona ray alina ny ministera ny fambolena fiompiana ary ny jona ho an'ny Madagasikara
Oany faritra Menabe kosa dia roa arivo no tanterahana amin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Androany sy omaly no nanaovana ny fampifanana mikasika ny fampiasana ny piso elektronika amin'ny omby. Ela nijaliana ireto tantsapy omby, indrindra ireo manana omby amin'ny asandahalo ka velom-bolo velom-pisaorana izy ireo amin'izao hetsika fametahana piso elektronika izao. Ela mare moa nijalianay zahay tantsaha zahay ampy omby tena voateritery ary tena maha tena potiky ny fiaignanay hatramin'ny vady aman-janaka tsy isy ny famelom azy. Araka teneny eto aloha zahay sy mpiasam-panjakana fa olo tantsahabe omby fa izao ro fotom-piveloman'ay zao amin'ny omby zao io ro bankinay tantsaha ka io baka an'izay voateritery voateritery ny mahery zahay e zao lasany dahalo tamin'ny fitondra bakabaka agny ka tsy nisy ndraiky ny raha ohatran'izao fa isaoran'ny président Andry Rajoelina aloha araka ny propagande teo taloha tsy kopakambava le raha fa tena avy amin'ny fony tokoa le zavatra ary tonga izy anany zao ny zavatra nampanantenany tantsaha ka faly zahay ary misaotra ny président république Andry Rajoely amin'izao zavatra ataony aminay zao tantsaha zao. Tegna ampijaleny dahalo ty zahay ny tantsaha tsy misy lalamboka ay fagnomby angady zay zany tegna mampanahelo anay amin'ny fanjakana agnaty de tsy mana miaro de ankatoavy ay le pesy na ho mahavelogna anay amin'ity biby de za ay misy enimpolo sivampolo ny laha ny lasany dahalo de nandesy ny lahy aty le agnomby namonjy fanjakana magnomby gnahy ny siagna piesy ato amberoa lahy tsy vavy antenan'izy ireo noho izany tsisy ny alatromby intsony. Nandritry ny taona maro dia somary ny amatimaty ny taranja volleyball raha ny teto Menabe nojerena antony tsy fampian'ireo mpilalao sy ny tsy fisian'ny club raha ny fanazavana tato ato dia vanoezahina naverina indray ny mba isian'ny fanazaran-tena izay atao indro isan-kerinandro dia ny asabotsy ny alahady folakandro tanjona amin'izany ny amerenana indray ny asiny izany taranja izany. Anaty mamelo maso an'io volley io zany ny tenanay amin'izao fotoana zao ny otoy ny hetsika zay atao tsika eto androany zany dia entina hananganana sy hanasoavana ary hanatsarana ny taranja volleyball eto amin'ny faritra Menabe zay natao hisintonana zay amin'ny varikana hoe tsy maty akory e volley eto amin'ny faritra Menabe fa misy hany izy io ka izay indrindra zany no anaovana an'izao hetsika zao dia misy mbo fitezana ireo mpanoraka taketo mba ho hisoroterana andreo zay kazokojokiny zay nanao teo aloha teo dia misy zany fitezana ho an'ny tanora raha ny fanentanana angamba no an'ny tanora dia manainga antsika rehetrarehetra zany zay mpitia ny taranja volleyball atao anatiny mpivarotra Menabe mba ho tonga hanatevin-daharana dia natokana ho an'ny sabotsy ny alahady zany dia ny sabotsy tolakandro zany ataontsika manomboka amin'ireo sasany ary amin'ny kianjany trésor eto Morondava dia ny alahady tolakandro zany dia ato amin'ny kianjany gendarmerie eto Morondava. Hoe izay nasongadina amin'izao ihany koa ny akolo volerany fanazavana hatrany izay nasana ny ankizy sy ny tanora valoka hatramin'ny enina ambin'ny folo taona. Fomba fijery vaovao sy fampandrosoana avy hatrany no apetraka eto amin'ny distrika Ambatolampy raha nambaro ny solombavam-bahoaka eto an-toerana. Takiana amin'izany fiaramientana amin'ny vahoaka ahafahana mampanjaka ny ara-drariny sy ny fahamarinana amin'ny fanatanterahana ny asa vonany ampandroso ny distrika Ambatolampy ny solombavam-bahoaka izay voafita amin'nyity distrika ity. Tanora zany a manana ny heriny sy mikanjana izy ao amin'ny tantano any ary tsy afenina antsika ihany koa fa ny tombony azo lazaina loatra ny resoculna tsy hoe sanatri milazany resoculna hoe tsy mahavita hoe matolany vao kanefany kosa misy ny azakazaka lavitra ezaka mila hoenjehana ao anatin'ny fotoana koa dia manana ny heriny tokoa ny tanora ankehitriny mba hampafantarana ny vahoaka hoe sy lazana amindrareo hoe fanentanana mba ho tonga hifidy hatrany hatrany satria eo amin'izay fisafidianana zay tanterahana ampanjakana eto amin'ny firenentsika izay a no ahitana ny fampandrosoana ho an'ny tanàna tsirairay a ary nyandrindra ho an'ny distrika ary ihany koa ny firenentsika ity ka dia natao androany a dia nanome ho fisaorana ny vahoaka distrika Ambatolampy
ny tenako sy ireo mpiaradia miaraka amintao amin'ny association raha mihimisa zay tarikiko a sy ireo tadiany monsieur akoto malalasira dia nanao fisaorana izahay a ho andreto voaka marobe satria dia niezaka tokoa zareo nandany andro a nandena nefa ny adidiny a ny safidy a ka dia zay no natao androany a sady fampiombonana ny hery ihany koa mba tsy hohava ho any fampandrosoana tandrazana. Nisy ny fionana mivantana voalohany tamin'ny voakana Ambatolampy no tanterahany solombavam-bahoaka izay voafitan'ny ity distrika ity omaly etsika maro toy ny diabe sy fampisehoana no niarahana voalohany tamin'ny vahoaka teto. Hitrangana vonolona matsiravy natao amin'ny fokontany Ambatomanga Tanambao distrika Antsirabe faharoa ny farany volana mey laza teo. Lehilahy iray tokony ho telo amby efapolo taona no niara-ndoza tamin'izany. Lehilahy roa mpiasa ny ano no voalaza fa navandozy. Niaraka nandeha nanao fifanarahana asa tany amin'ny distrika Ankazomirisy izy ireo. Fotoana nanararotan'ireto farany namonoana ity mpampiasa azy ity. Vola valopolo tapitrisa ariary sy finday no lasan'izy ireo tamin'izany. Ny dimy jolay lasa teo izy ireo no sarin'izandary ary ny akavy hatrany eloka vita nandritra ny famotorana natao azy. Izareo zany dia efa mpikarama amin'ny olona anankiray foana nandritra ny fotoana mpitsinjavary ny olona isaky ny fotoana fanaovana vary a dia nakany izy olary io ary efa mifampatoko tsara zany a ny mpikarama sy ny mpampiasa. Misy tsara ny fampitokisana tamin'izareo rehefa tany a rehefa vita ny fitsinjanana vary a tamin'ny faraparan'ny volana mey iny zany a dia ny fampotoana fa anao a firana mangahazo a tia faritry vakana karaha zany tia Ankazomirisy zany zareo reo hoe vidy mangahazo a dia mila tia Antsirabe any any Ankazomirisy firandalin'ny toerana anankiray atao hoe akely lalina zany a tokony tamin'ny vakely alina tokony tamin'ny varola alina teo a dia novonoana izy olary eo a tamin'ny andro fihojana vary a sy nivelisiny tamin'ny hazo a le patrony ary nyray ny vola taony zay dia nasitrika izy ireo ny nalivina izy ireo zany a nyrazana nasitrika ny a mba tsy hoita. Natolotra ny fitsarana avy hatrany izy ireo taoriny ny famotorana natao azy. Maro amin'ireo mpianatra ankehitriny no tsy liana amin'ny taranja siansifika raha nambarany tompony andraikitra eto anivo ny fanabiazana saika mirona mankany amin'ny literera avokoa ny ankamaroan'ny mpianatra amin'izao. Efa misy ny paikady apetraky ny ministera ny fanabiazam-pirenena isarihana anisan'ny mpianatra ity ny taranja siansifika iray amin'izany ny fifaninanana izay nampitondraina ny anarana education tour amin'ny alalan'ny hetsika rali siansifika sy ny invention siantifika tanjona ny itaizanany sy ny mpianatra ho tikarokaroka. Tena novelomina ho amin'ny mpianatra zany hoe fikaroana fahaizana mpianatra malagasy dia eto dia marihaka etoana fa ny statistika dia barabara fa efa mihoatra ny fitopolo isanjato ny siantifika kanefa noho le tsy fahampiany fitaovana tsy fahampiany lalana av eo a tsy fahampiany zavatra rehetra dia lasa indrindraindrindra ny sehatry ny asa lasa tsy ampy zany zay dia izana indray ny mamelona izany hoe famoroana lasa sy famoroana lazavatra. Tontosan'ny farany herinandro teo ny lanona mpanokafana ofisialy ny education tour anatsara ny kalitaony fanabiazana izay vina ny ministera ao anatin'ny tetikasa akem ny enina amby roapolo sy fito amby roapolo jolay sivy ambin'ny folo sy roa arivo no anatanterana ny famaranana ity hetsika ity any Antananarivo faritra valo no nandray anjara tamin'nyity hetsika ity ahitana na atsimo antsinanana vatovafito finany boeny aotomatsiatra atsimo andrefana atsimo antsinanana analamanga arivaky nankaratra. Tsy afa-misaraka amin'ny fanatanjahantena ny tafika isan'ny itaizana ny vatana sy ny toetsain'ny tsirairay ihany koa izany hoy ny akaomady faharoa ny akademy miaramila ahafana miatrika ny asa izay sahan'izy ireo tafiditra ao anatin'ny fanabeazana sy fitaizana ny toetsainy manamboninahitra ihany koa ny fanatanjahantena. Navoitra izany nandritra ny fanokafana ny lalao ara-panatanjahantena tournoi fandresena teto amin'ny akademy miaramila Antsirabe. Rehefa ny tanjona moa dia zany fanana ara-panatanjahantena zany dia fanamafisana ny firaisakina firalahiana ary a tsy adiny ihany koa ny fitaizam-batana amin'izany a fanatanjahantena izany. Fanjairinjara dia eo amin'ny efapolo sy roanjato eo eo a na mihoatra an'izay a satria ny mpiara-miasa ato ihany koa dia miara-manao tsy ny mpianatra rery ihany zany fa ny mpiasa rehetrarehetra atao amin'ny nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy teo ny fifaninanana ara-panatanjahantena tournoi fandresena teto amin'ny akademy miaramila Antsirabe izay efa fanao isany taona sady famaranana ny taom-pianarana valo ambin'ny folo sy roa arivo sivy ambin'ny folo sy roa arivo.
Miroso amin'ny faramboarana ireo bolongam-bato lehibe na Dolos, fiarovana ireo ranomasina, ny asa fanitarana ny seranantsambo ny Tomasina amin'izao fotoana izao. Dolos misa telo arivo mahery no apetraka eto, ka misa valinjato isa ireo Dolos milanja telopolo taona ny iray, ary raika amin'ny telopolo sy telonjato sy roa arivo isa kosa ireo milanja dimampolo taona. Aritra telopolo volana ny asa fanamboarana raha ny fanazavana. Voalaza ombienombieny fa akoatra an'le fanamboarana ke zany dia hanamboatra roa nataontsika hoe fefiloha rony, zay hoe amin'ny teny vazaha moa le izy lazaina fa hoe brislam. Ka io brislam io zany hoezahana ho amboarina eo amin'ny 345 metre eo ny alavany mba hahafahana miaro ny ataontsika hoe le foto-drafitrasa zay ho ataontsika ohatran'ireny leke ireny. Ka le brislam zany na le fefilohatsika dia akoatra an'le blokna vato apetraka eo zany dia misy ihany koa le blokna dolos zay ataoko hoe efa nieritreretina izy io, efa no sedraina koa tany ivelany tany hoe ahafahana miaro tsara ny ataontsika hoe ny tanjaky ny ranomasina. Ka ny dolos zany dia vato bloky ataontsika hoe milanja manodidina ny dimampolo taona sy telopolo taona izy io, ary io no araraka alatsaka zany ao anatin'le rano mba hahafahana mahazo ataontsika hoe fefiloha lavabe eo amin'ny 345 metre eo eo. Nanamafy moa ny Italia Jeraly ny seranantsambony Tomasina fa antony arabola no tsy nafana nanangana seranantsambo vaovao nandritra ny fanomboana ny asa fanamboarana ireo Dolos eto amin'ny seranantsambony Tomasina ny zoma lasa teo. Maro no tsy mafantatra fa samihafa ny fangatana tsy maintsy atao raha anao fety na anao hetsika fidinana an-dalambe, hoy ny prefeny Tomasina. Malaona ny fitarainana ny fikambarana iray milaza fa tsy nahazo alalana amin'ny hetsika ataon'izy ireo teto an-toerana. No mafisy ny prefeny Tomasina nahazo alalana ara-dalàna ny fikambanana amin'ny fanentaran'izy ireo hetsika fety sy fankalazana, saingy tsekena kosa ny fangatahana fidinana an-dalambe. Mikasika ny mirama io zany dia zavatra mangatahako fotsiny tompoko aoka tsy ho fahanandalitra ny vokany Tomasina. Ny zareo a dia nangataka anao fety fankalazana ny faharetaona ny fijoroan'ilay fikambanana. Ny fangatahana tonga taty aminay zany dia fangatahana karnaval mienga avy any barikadimy ka hatramin'ny toerana malalaka ambadiky ny bateau ivre. Izahay a dia nanomea lalana ny anaovan'ny fety ao ambadika ny bateau ivre, fa zay kosa tsy nanaika ny karnaval. Aoka zany tsy afangaro ny karnaval sy ny fety fankalazana ny aniversaire. Afaka manao fankalazana fety angetsika na ohatra hoe an-drano na amin'ilay toerany nomena anazy ny azony nataony tao ilay izy, fa tsy nataony ilay izy, nomena lalana izy anao fety. Zay ny tena marina, fa tsy lenga le hoe tsy nomeny prefet lalana anao fety. No afaka nanao fety izy, fa izy ny tsy nanao fety. Tafapetraka tamin'ny toerany ny talebatry ny polisim-pirenena ato amin'ny faritra Antsinanana ny Analanjorofo ary Alaotra Mangoro. Isanany faritra Antsinanana ny commissaire divisionnaire raha mampiandry Nicolas, izy izay efa talebatry ny polisim-pirenena ny sanany faritra telo teto Tomasina teo aloha, ka ny faritra Antsinanana no sisa sahany ny ankehitriny. Laharam-pamena ho azy ireo ny fanohizan'ny ezaka amin'ny fandriam-pahalemana raha ny nambarany. Ho an'ny faritra Analanjorofo kosa indray dia ny commissaire principal de police Lekira Solofonirina Liva Stefana no voatendry ho taleparitra, ary voatendry ho taleparitra ny polisim-pirenena ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro kosa ny commissaire divisionnaire
Rabin Lawson. Samar munu nisi afametana tamni fumbo official si afam rampi bekun teo nivu ni polis pirnina takizao teto Tomasin. Taurin lanuna na izena to teto mni arabi ni falivantina ni Tomasina iti tenutkana na tamni zuma lasa teo yanku ni chanu vavau fiesani apolisi ni fipa au tarambo viri ito Tomasin ratua katom ni fresina ankiriria chani zriu nunyasa atamnizai. Chateau ni fanin zena zini ad politika fa manomboka hitady fampanasana ny distrikana Malanjary izao Osolombamoaka a Norbert izay vita tsy antoerana misokatra amin'ny fiaramiasa mletsa araka izany izy Osolombamoaka a Norbert atrany momba ny fiaramiasa dia efa imbesaka ny zakan'izany tsy vitan'olo raika ny fampanasana ny tanàna ity tsy vitako raika tsy vitan'ny mpitondra eto raika fa mila ny vahoaka mila ny mpandara ka ho anahy manokana izay kandida rehetrarehetra izay nilatsaka teto amin'ny solombavahoaka izay fito mianadahy ka vonona hitondra fampandrosoana manao hevitra tsara tsy misy fitapitaka tsy misy fisarambelise fa ampandroso vahoaka tokoatsany a dia vonona iaraiasa aminazy a izao a sy ny ekipa ny azo fiaramiasa amin'ny solombamoaka iazy izay voafita amin'ny lokony tsy miankina tadi amin'ny distrikany Malanjary ihany koa ny depute Norbert fa misy koa moa efa fantatsika ny solombavambahoaka izay indépendant izay manana groupe parlementaire koa ry zareo a dia misy ny fiaramiasa izay nangatanyzareo a amin'ny fitondram-panjakana ary fiaramiasa koa amin'ny solombavambahoaka iertia eran'ny distrika ka ny fiaramiasa raha ho anay sy depute iaza ho ana tsara ny miaraka raha tena mpandroso ny Malanjary sy ny distrika tokotsany satria tsy vita rery izy io fa nefany a ny fiarahana koza dia fiarahana tsy misy fiasarambelatsio tsy misy fitapitaka tsy misy olotrakondro ary namana dia tokony fehezina mba samby hitondra fampanosoana ka ho anahy dia magnome toky anareo aho eto amin'ny Malanjary sy ny distrika Malanjary rehefa madio ny fisipitalao a dia vognonao a hiaraiasa hiara-hitondra fampanosoana satria inonao fa izay koa ny mba hieritreritsyreo solombavambahoaka rehetrarehetra ireo ka ho an'ny depute aza dia tsy magnisy olana amin'izany fiaramiasa izany aho raha ohatra ka izaray zakaiko izay a no tanteraka. Maro ny asa miandry izay tsy maintsy atao saingo fisaorana ny vahoaka ny distrikan'ny Malanjary dia tsy maintsy misy esika atao eto atapitanana ny Malanjary fa dia ho avy izy io izay mombola ivory a amin'ny le 16 a jusqu'à 28 mino fa amin'ny fetin'ny volana ho iny amin'ny fety atao sena no ametrahana an'izay samboady izay a eto amin'ny tanànany Malanjary a ary anaovana fisaorana ihany koa ny vahoakan'ny Malanjary sy ny distrikan'ny Malanjary amin'ny nametrahany fatokisana ka nalany tenanay a Osolombavambahoaka eo ihany koa ny mazatra tsena ty ny fanaovana fety rehefa 15 efa ely izy io ny tsinisy tamyeritaona nagnanome tamin'izany mbola Osolombavambahoaka nanokatra anazy nanomboka anazy tsena tamin'ny 26 juin iny ka ho sarasara ihany koa no ifety tsena zany amin'io a 15 io herignandro alohany io efa misy komity izay napetraka hikarakara anazy io. Nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany Osolombamoaka a Norbert izay voafita aty amin'ny distrikan'ny Malanjary. Lamesa lehibe nitanterana teto amin'ny 15 Montsegnera Tabao Omaly Alahady nandritra ny fanamasinana pletra taty antoerana nandritra ity lamesa ity no nanomezany vekan'ny Malanjary afatra ho an'ny tanora nidinana amin'ny fiainana relijiozy nanomboka tamin'ny sivora maraina ny lamesa izay notarihan'ny eveka miaraka amin'ireo pletra rehetra tato anatin'ny diosezyny Malanjary ity tanatin'izany indrindra ny nanamasinana pletra iray izay avy amin'ny fikambanana SVD aty antoerana ampiny katolika maro araka izany anatrika izany taty antoerana Omaly izay natrehan'ireo olo manan-kaja isan-karazany. Omaly
omaly nanomboka tamin'ny mitataovonana nanomboka ny fombafomba rehetra tamin'ny fandevenan'ny ampanjaka André Nicole izany ambony talata foron'ny volana Jolay lasa teo taty mananjary teto amin'ny trambo ny satroka efa masindrano voka betsaka nanatrika izany omaly milohan'ny famoanany vata mangasika ny ampanjaka tamin'ny 20 atoandro ny voka ny razana ary nentina nidina ny tranobe impito araka ny fomba ny atambahoaka Fanajny marbonaitra ihany koa ny mpanjaka ka nisy ihany koa ny fanomezam-boninahitra izay nataony tafika teto amin'ny kianjan'ny tranobe amin'ny ankapobeny dia manana zavatra nampiavaka azy ny mpanjaka Nicole André izay nilazana fa verolomanga imananjary Ny fahasiarovana manokana ny mpanjaka Nicole dia noho izy navita asa fikaroana maromaro izy zany tena hoe mpanjaka niavaka tamin'ny rehetra indrindra ny fahaizany mitana ny valanena zay hitantsika ato ambadikato dia ny fahaizany ny kolokolony zanaka mazafy ary ny fahavitany efatra tranobe misesy nanomboka hatramin'ny 91 ka hatramin'izao 2019 zao taoriany teto amin'ny kianjan'ny tranobe dia nandehanidina teny amin'ny tseranana ny vata mangatsika ny ampanjaka izay entina amin'ny vinany atao veloma farany nandritra ity dia misy ny fomban-drazana atao hoe riry izay ataon'ireo zanaka amanjafy rehefa vita ny teny amin'ny vinany vao nentina asitrika ny vata mangatsika ny mpanjaka André Nicole araka ny fandaminany fianakaviana sy ny loatrany kosa dia andriamatoa Michel Vao indray no hitondra ny tranobe ny satroka efa masindrano manomboka izao Akoatra ireo karazana harena kibon'ny tany maro samihafa hita ato amin'ny faritra Nosy dia isan'ny tombony sy mampalaza azy ny fisian'ny mika na ny eladrano ato amin'ny faritra raha tsy dia nisy mpividy loatra ny mika fotoana lavalava teo ankehitriny dia betsaka ny mpitadin'ny mika any ivelany vokany miroborobo ny mpandraharaha amin'ny sehatra mika na eladrano eo an-taolany aro efa ho folo taona lasa izay mamelona fianakaviana narivo mivantana ny mika eto taolany aro ary mahatratra nalina izany miampy ireo fianakaviana mpitrandraka any ambanivohitra ho an'ny taona 8:30 iny dia natratra arivo taona ny mika voahondrana ny ainga teto taolany aro hoy ireo mpandraharaha zany mahorony mahasosasaosasa na fikambana anazy dia tsy misy miasa foana milomana an'izany misy asa zay etritretina hatao amin'ity ary tsy misy tanteraka zany raha sitrapon'andriamanitra eteo voalohany moa zany dia fametrahana ny prix farany ambany hamondrana nanio entan'io zany hoe zany ny prix faible exploitation ny mika au port de voile zay angatahany arrêté régional misy izy raha mety zany ny service de mine eto Anosy mba hahafahana mampihahatra azy voara-dalàna natao zay nidigana zay zany mba tsy hahafatiantoka ny orinasa mpikambana indrindrandrindra ary mba tsy hampihena ny fidiran'ny vola vahiny eto amintsika satria io asana io zany dia anisan'ny asa mampiditra vola vahiny eto amin'ny faritra Anosy ary Madagasikara eo koa ny fangatahanay amin'ny service de mine mba isian'ny fandamina zany sy fitovizana zany hampandalovan'izy ireo ny orinasa vaovao manam-pandriana hanondranana mika alohan'ny hamoahany fahazoan-dalana mbola olana nefa ny fitaterana ireo vokatra noho ny faharatsian'ny lalana
lahat ranfumba fitandrana zaya akana satria azo atao artisanal ny mode d'exploitation tsika ka tsy mbola hiahina ny ataperana izany vokatra misy aty amin'ny faritra Nosy aty izany betsaka ny firenena manafatra ny vokatra io fa ny tena hoe firenena manafatra be indrindra ankehitriny dia ny firenena sinoa manarakaraka azy ny indiana ny manarakaraka azy eo ny eropeana dia ny koreana ary ny japonais Piasa Mika telonjato mahery no nandray anjara tamin'ny filaharana fankalazana ny fetim-pirenena ny fahaenina amby roapolo jiona teo tao taolany aro. Sahirana tanteraka ireo tantsasy ny mponina amin'ny kommune didy amin'izao fiakaram-bokatra izao no ny fasy mbany lalana tsy misy ny fomba moanany vokatra izay nantenaina hiantoka ny famelomantena nandritry ny taona ho azy ireo tsy maintsy amidy mora ao an-tanàna ihany koa noho izany ireo vokatra ireo vidina 6,000 ny litatra amin'ny lasantsy ary 5,000 no sarandalan'ny olona iray mankeny amin'ity kommuna izay 8-20 kilometatra miala ny tanàna Ambatondra Zakaity vidiny vary eto amin'izao 50 sy 100 ny antony mahatonga an'izany lalana ratsy dia tsy tafavoaka ny avelany ny vary ny etaetanay dia tokony mba amboarina ny lalana dia mba tafavoaka ny tafavoaka ny avelany ny vary dia mba lafo isataona izy ndraindray tafavoaka ndraindray tsy tafavoaka arakaraky ny lalana fa raha lafo 50 sy 100 ireo vavaritra ireo koa dia lafo nisy ny fanamboarana ireo ampahandalana tena simba nataon'ny kommuna didy tao anatin'ny tapabolana izay saingy vonjomaika ihany izany mba hahafana mampiditra ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro sy mamoaka ireo vokatry ny tantsaha any an-toerana manao imo entina hanarenana nyity lalana tia fa tamin'ity taona tia dia ninenana janona mihitsy zay fa aloha gazoal no vidina dia isaorako manokana eto moa ny fitondram-panjakana zay tarin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina tamin'ny alalan'Andriamatoa Prefet zay nanome anay an'ity fitaovana nentina nanaremana ny lalana ity fa ny gazoal no andraikitra hita aty amin'ny kommune ary eto dia misaotra manokana ihany koa nireo mpandrarasiny zay olona natsiaro tena ny amin'ny fanampiana amin'izao lalana zao fa dia enjakenjana anatin'ny fahasarotana tokoa zahay tao anatin'ny faratsiny lalana ny entanay dia tsisy tafavoaka na dia tokana ary a ividina ny entana dia taositaoka azy atao haingotrano angamba ny tena marina fa tsisy tsony ny lalan'la lalana amin'izao fotoana zao aloha zay a faly ary tena faly satria eny fa na dia mbola tsy dia vita hoe any maro la izy a dia fa anisany hoe faly zahay a fa anisany efa mba tafavoaka zao ny entanay afaka efa mitady vola zahay mbola tsy lefy ny fankafizanyireo mpiti fanatanjahantena tia loatra ny taranja atletisma maro ireo mpilalao avy ety an-toerana no efa nisalotra ny anaram-boninahitra ary taratra famiroborobo ihany koa ireo tanketsy amin'nyity taranja ity nisy ny hetsika rodirodina loatra no karakarain'ny federasiona malagasy ny atletisma ny tarafana ny fahaizamanao n'ireo atleta avy ety an-toerana sy ireo avy any amin'ny faritra rodorodo 10 kilometatra manodidina ny tanàna narana fifaninanina zakazaka ny songadina hatrany ireo atleta avy eto Ambatondra Zaka Antsirabe Mahajanga ary ny groupe siteny Toliara vadibe an'le izy a ny antony ny fidanina loatra mangory mbola tsy danao etsika tatya loatra mangory zany izahay hatramin'izay nampitantana anay dia ary nefa avatino misy atleta misy releva betsaka azo lazaina an'izay ka tsy maintsy nankaty zay tamin'ity taony ity nanao an'izao ezaka izany hoe 10 kilometra ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy rodibembiavy mbafanentanana ny vehivavy mba hiazakazaka ho an'ny fahasalamany sady indrindrindrindra ge vehivavy raha tia miazakazaka mety ny zanako tariky ny azakazaka inay zany vampadira hoe but désintéressé fa intéressé amin'ny fahitana atleta vaovao zay ny tena ampiny andehanany aty satria fantatra fa aty misy matanjaka tratra ny tanjona ho an'ny ligue paritry ny atletisma loatra mangory izay mpampiantrano ity etsika ity ny tanjona ho an'ny ligue zany a dia azolazaina tratra ary vitatria zany aloha ny saison zany a dia manompoko repos daholo zany ny atleta ty amin'ny faritra loatra mangory dia midebi novambra indray zany ny famitafana ny taona 5 sy 20 sy 20 sy 20 ary zay ligue zany a ty
Nous tenterons la tête en battant nos accords ni s'abouter ni être scaroudé ou de n'importe. Nous devons être attentifs à nos athlètes, avions ni sport études. Et ce qui a marqué le tour de notre zone de microdose, qui fait manquer à notre team français car carrément l'alliance française est en tournée, ils s'entendent. Et ce qui a notamment été rendu le talent de Timir si en pouvoir n'a ni fait un team français ou azéro. Ce qu'a dit le arrière carcantona nous n'y fantine n'a eu pas fini n'en a récompensé fulminant d'azéro ni à qui ni digne n'a fait marrer n'a saboté. Microdor est un concours qui a été créé en Batoum Razak et en fait c'est pour donner la possibilité aux jeunes de 8 à plus de 16 ans de se produire sur scène, d'exprimer leur talent et de pouvoir partager leur passion de la musique avec le public. Dinganayani ni Fifananayin, Ari Atotskiawe, ni Alliance Française, Niezaka, Namua, ni Talienta Nisreto, Anat Nisrewa, Bafa Nisrewa, Bojatane, Anat C'est ce que je veux dire. Fana mafisa na nifaiza manoni reopa no gazete na mnifarchi bungulava no anton nizao fiufana na izao kansita kaizanji. Reopa no gazete miaka na siti miaka na misa rupul maerish. Na vuta ni papiufana tamzanji. Nifitu vini nifumba fiasa ni mamatiana sinifaiza na manuraja angazeti. Misa zavadibe kwa ni tifi sana sana na lewa, ni fisu kafunga lewa, tifafunga na lewa, ya hasa ni direction regionale, ni communication, ni culture. Ni ane katane mna nipono gazete, eto nifafu mlava ni tsuja, ni fraza kinatika, kikatika nukutambiwa, kuna tufifana, kama na dikumasa ntika, kufana bilasa na siku kukumina, tifi ala kumtileti. Miezaka ajan ni taliparitra ni serasera sankulitsaina amin'ny faritra Bongolava mba ametraka ny mpanao gazety ho matianina kokoa indrindra eo amin'ny fiarahana serasera sy ny kolotsaina ho fampirisiana azy ireo. Mila fahaiza manao haraka izany ny asa fanaovan-gazety ka ny fifanana toy izao no anampy sy ny trakefa efa nanana ireo mpanao gazety. Vary mora amin'ny 20 taona amin'ny 70 taona anjaran'ny distrika Marsara izay avy amin'ny fitondram-panjakana no tonga ao an-toerana efa misy ny lamina amin'ny fitsinjarana izany raha ny fanazavana. Tonga eto aminay amin'izao fotoana izao zany ny vary mora ary 70 taona be izao zany ny anjaranay amin'izany vary mora izany. Dia ny fitsinjarana ny vary moa zany mazava loatra fa misy lamina manokana ary izay solitaina mpanjakana moa zany dia entsika dia entsana amin'ny fanaraha-maso any fizarana anio vary io ary indrindrandrindra ny fiambenana azy agnatin'ilay trano ipetrahan'ilay vary zany. Manampibetsaka ny mponina ny fisian'ny vary mora indrindra ho anareo fianakaviana sahirana. Ekena fa manana vary ny maritsara fa kanefa tamin'ny fitoagna ity dia paiky de paiky ny andro ka agnisan'ny mamaha ny olagna ary ahazo tombontsoa amin'izany satria amin'ny vidiny mirary sady mora amin'ny mahavary mora azy ny fatongavan'io vary io ka misaotra betsaka any Andriamatofiloha amin'izao zany dia velombolo ny vahoakan'ny maritsara. Komunina sivy amby roapolo misy eo amin'ny distrika Manitsara no hisitraka ireto vary mora ireto. Mpiadina dimy amby telopolo sy roa arivo mianadà izay voasoratra anarana avy amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana manerana ny distrikan'ny Manitsara no miatrika fanadinana ara-panatanjahantena bakalorea amin'ny kianja filalaovam-baolina amin'izao fotoana izao. Zany dia misotra amin'nyanjaka sy andavany ny fanadinana fanatanjahantena eto amin'ny Manitsara. Ny olona moa somary misy
fa urana madinidinika ny amin'ny ankapobeny dia ny fahatarany fizarana convocation ny mpianatra ka be da be ny ankizy tsy tonga treto nefa na izany aza dia izana vahana ihany miorana satria ny tanjona dia ahavitan'ireo ankizy ireo ny fanadinana amin'ny antsakany sian-davana. Efa misy ny fiomanana mialoha tamin'ny fiatrehana ny fanadinana hoy ireo mpiadina. Ny olana maloha tsy dia nisy satria efa samby ny omagna alohan'ny hanao ny pesy. Fadigna mbola tsisy problème satria o sy zay fa hita fa ny dimy fo tegna anisan'ny nafy. Efa anisan'ny fagnabaka zany pesy fa izy zany somary mafimafy hely. Ho an'ny distrika Maritsara manokana dia tapa-bolana no faharetan'izao fanadinana izao ny enina ny isan'ny mpiadana raha ny fanazavana. Anisan'ny toerana nanaovan'ny vehivavy mikambana anivon'ny soamady ny fanadiovana fahobe ny tompo fiantsonany fiarakodia tao amin'ny distrikan'ny Maritsara nisainy koa ny fanadiovana ny manodidina ny tsena tao amin'ny komina ambony vohitra tamin'ny alalan'ny asa tanamaro. Eto amin'ny parkazy na ny boro dia tsy toko Maritsara toerana izay ivoriany maro izao toerana izao sady fandraisana anjara amin'ny fanadiovana tanàna amin'ny anaran'ny fikambanana soamadina. Ny saotra ireo mpikambana ireo moa ny mponina ny sitraka ny hetsika fanadiovana. Ny saotra betsaka ny zareo amin'ny soamady tonga eto amin'ny parkazy fanadiovana eto parkazy. Maromaro azy zany tahaka ohatra n'izao fa tegna magnamendriky tanàna zany raha ary zahaizany vono agnaramaso mikasiky momba ny fanadiovana eto tahakanatan'izao soamadina zao. Nosafidiana manokana ity toerana ity no izy be mpivezivezy ho atao matetika izao hetsika fanadiovana sy fanaovana asa tanamaro izao ho hiatrany ny fikambanana. Anisan'ny toerana nanaovan'ny vehivavy mikambana anivon'ny soamady ny fanadiovana fahobe ny tompo fiantsonany fiarakodia tao amin'ny distrikan'ny Maritsara nisainy koa ny fanadiovana ny manodidina ny tsena tao amin'ny komina ambony vohitra tamin'ny alalan'ny asa tanamaro. Ravoravo zay tety tambody voarabe atsika malagasy moa anazy fahalovantegna ombo hoanigny amin'ny to andro 26 na zao antsika fahalovantegna ke tsy tiane hoanina lika zany tsy tiane hoanin'ny kaka ala tane taro zany satria o halane izy hoanin-draha satria maraha tsara laza magnanle fahalovantegna tsy lane hoanihoanin-draha zany raha hihinagna azy donc goaka edy moa izy koa fandroaka zany tsy tiane hihinagna azy ma zany fa nataoko gny plasy araiky lalaovagna azy. Ny saotra ireo mpikambana ireo moa ny mponina ny sitraka ny hetsika fanadiovana. Na velombolo ny fahitana ny favotrehan'ny mpandrenjara tanatin'izany na ny fokon'olo mitotoerana na viagnivelany hita ny amivoatra trany zany ny fankalazany festivaly laomby io ary amin'ny taona ho avy zany hoe 2020 zany hoe 4e édition ny festivaly laomby dia ampiakariny atrany zany ny endrika enti mankalazan'izao festivalzao. Nosafidiana manokana ity toerana ity no izy be mpivezivezy ho atao matetika izao hetsika fanadiovana sy fanaovana asa tanamaro izao ho hiatrany ny fikambanana.